dia faly aloha ny filohan'ny repoblika mandray anareo enina menada izay misolo tena ny ankizy rehetra eto Madagasikara amin'ity androany ity. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny ankizy zao feonantsika izao zany. Tsy ho tadidiko daholo ny anaranareo rehetrarehetra fa dia hotononiko ihany le izy hijoda, hainatiana, hitiavina, fitahina, faniriana dia finaritra. Hitanareo fa fatapatatra ihany le izy ka dia faly mandray anareo zany atao anatin'ity lapam-panjakana ity. Lapam-panjakana izy fa tsy anahy manokana ity fa an'ny vahoaka izy ity kanefa dia adidiko ny mikarakara azy ary ato no andraisako ny olona rehetra. Nareo dia tahaka ny vahoaka malagasy dia zany mahafinaritra koa mandray anareo eto. Ka tsy aloha nareo no ameko ny fitenenana aloha. Ie, mbola misaotra betsaka izay no raisinao satria hafa mihitsy izany hoe filoham-pirenena no miresaka aminay, fanakalo hevitra aminay, hafa mihitsy izany hoe izy no mihaino anay. Dia mbola faly miarabanao izay dia fanontaniana voalohany apetraka namana hoe mety eo amin'ny firy eo ny zanaky filohan'ny repoblika, mety hoe firy taona izy ohatran'izany, mianarany. Ie, dia ho alety ny androntsika satria be dia be ny tena marina zany dia zao hoe manana zanaka 5 ny filohan'ny repoblika ary manana zafikely 4 ny filohan'ny repoblika. Ny rany taonany dia 30 taona ny zokony indrindra, dia 7 taona ny zandriny indrindra, rola ny zokony indrindra dia manaraka azy 3 vavy. Dia eo amin'ny zafikely indray dia 3 vavy dia lahy anankiray. Hitanareo amin'izany fa be dia be Manarak'izay mba te hanontany ihany hoe amin'ny filoham-pirenenanao Andriamatoa dia misy fandaharam-potoana tsy maintsy arahanao ve anaty andro iray? Raha misy izay dia iza no mandahatra an'izay? Fandaharam-potoana aloha dia tena be dia be. Eo amin'ny asako andavanandro dia misy ny izay fantatry ny oloha hoe filohan'ny repoblika zany dia miandraikitra Madagasikara ray manontolo izy. Dia be dia be zany ny asa izay iandraiketana amin'izany, ny asa fampandrosoana ara-tsosialy, ara-ekonomika, eritreretin'ny filoham-pirenena daholo na ny ankizy, na ny tanora, na ny vehivavy, na ny olona rehetrarehetra tsy ankanavaka eritreretin'ny filoham-pirenena daholo. Zany dia midika hoe be dia be le asa izay tsy maintsy hijerena. Miara-miasa amin'ny filoham-pirenena zany amin'ny gouvernemanta, io miara-miasa amin'ny akaiky izay tarihina Andriamatoa Premier Ministre. Ka ato zany isan-kerinandro aloha dia misy fivorian'ny filan-kevitry ny minisitra izay atao ato. Ankoatran'izay ny filoham-pirenena dia mandray olona ihany koa izy. Ny olona rehetra tsy ankanavaka dia raisin'ny président daholo, na ankizy ohatra nareo, na ny lehibe dia tsy ankanavaka raisin'ny filoham-pirenena. Mandray olona ihany koa filoham-pirenena mitsidika ny ato amin'ity lapa ity. Be dia be ny ankizy, misy avy any Sava, misy avy any Ambatolampy, misy avy any Morondava, izay tonga aty dia raisin'ny filoham-pirenena mitsidika n'ity lapa ity. Fa mandray sy manao fivoriana marobe ny filoham-pirenena ato amin'ny Brahoany. Miresaka momba ny angovo izy ato, miresaka momba ny fampianarana izy ato, miresaka momba ny fampandrosoana eo amin'ny lafiny maro samihafa izy ato, hoe resaka fambolena vary, resaka fanamboarana lalana, resaka nohatran'izany. Dia ankoatran'izay koa dia eo amin'ilay fifandraisantsika ny firenena hafa dia ato ny filoham-pirenena no mandray an'ireo ambasadoro na ireo masovian'ireo firenena avy any ivelany. Dia rehefa tonga izy ireny voalohany indrindra eto Madagasikara dia atsy ambadikatsy, misy efitra ohatran'ity atsy ambadikatsy antsoina hoe salon des ambassadeurs, dia ao ry zareo ny raisiko voalohany indrindra aloha alohany anaovan'ny asa. Ka isan'andro dia feno ny fandaharan'ny filoham-pirenena eto. Fa izao nga eto ihany ny asan'ny filoham-pirenena. Mbola atao aso aty amin'ny Brao izay teneniko antsika izay fa ankeo azo dia tany Njorobe ahako zao ankeo, maly azo dia tany Mahitsy. Amin'ny herinandro dia andeha ho any amin'ny faritra maro samihafa. Zany hoe misy ny atao eto fa misy koa ny alehan'ny filoham-pirenena any amin'ny faritra hafa. Be dia be ny asan'izany filoham-pirenena izany fa tsy matory andro tsy matory alina filoham-pirenena izany. Amin'ny mahandro iraisam-pirenena ho an'ny ankizy dia mahita hoe
misy aky zany a te hilalao ohatrany hoe eny Ambohijatovo zao dia nefa tsy manam-bola dia nefa mila mandovola eny dia misosokevitra mba tiako lazaina hoe mety verany hoe manao manao toerana zany hoe hidirany ankizy dilalaovany ankizy tsy andoavam-bola tena zany ake azo eritreretina mihitsy zany zavatra zany za aloha misaotra anareo am'zany sosokevitra zany sosokevitra mahafinaritra zany ny tena marina ankeraka izy dia zao hoe rehefa mijery ny eto andrenivohitra fotsiny zao tena tsy ampy mihitsy ny toerana ilalaovana toerana andehandehanana toerana hitsangatsanganana raha oharina ny any amin'ny tany any ivelany any zao dia tsy ampy ny eto amintsika misy toerana tokony maintso hipetrapetrahana misy toerana tena tokony ilalaovanareo tsy andoavanareo vola kory ara amin'le izy fa dia voaray aloha zany ary zany ake mahatsara an'le eonantsika ohatran'izao mba hitoranareo sosokevitra ohatran'izay keo fa dia efa voaraiko zay dia tena hojerena akaika zay zavatra na tsarantsika zany le zavatra efa misy na dia efa misy ara ny ampianaranareo nge ohatra ny efa misy any sa tsy mbola misy any fa hoan'ireo ankizy sahirana ay marin'izay mahafinaritra anareo mieritreritra ny hoe ny ankizy sahirana satria zany no tokony mahasoantsika rehetrarehetra mihitsy ohatra ny tenindry nenandray ngamba ny tiako tenenina le ankizy sahirana mety ve raha mba ohatra ka hoe anamboarana trano izy fa nenahy zany ny tiako tenenina hoe ampiny izy satria izy le ny andalana eny izy le mangataka dia mampalahelo anahy no mijery ary zareo mangataka dia mety ve raha mba ohatra ka hoe anamboarana trano fonenana izy misy toerana manokana ametrahana anazy ka zao tena tsara be mihitsy ny zany andeha ataoko hoe toetsaina zay anananao zany satria tena betsaka mihitsy ny ankizy zay mbola mandehandeha mirenireny tsy mianatra mety tsy mahazo fitsaboana zay tokony ho anazy zany no adidin'ny filohan'ny repoblika fa tsy filohan'ny repoblika rery fa zany no adidintsika rehetrarehetra zany mikarakara sy mijery an'ireny efa misy manao an'izany ny sasatsasany raha hijery zao tsika ery ataoko hoe ry Père Pedro zao ohatra dia nangonony reny le ankizy le teny an-dalany reny dia miaraka eny izy fa tsy le ankizy rery fa hatramin'ny ray aman-dreniny zany hoe zay teneninao zay zao tsy hoe le ankizy rery dia hoentina mitokana any mitsoaka any fa tsy maintsy miaraka amin'le fianakaviana foana fa nareo zany ny tena zoanareo dia tokony hoe hiaraka amin'ny fianakaviana fa tsy ho sarahana amin'ny fianakaviana raha tahiny moa zany ka hoe tsy misy tsony le fianakaviana hoe ray aman-dreny na havana akaika efa zavatra hafa zay fa zany angeraka izy ny asan'ny filoham-pirenena foana mampandroso ny firenena anisan'ny tanjona sady anisan'ny andraikitry ny filoham-pirenena sy ny fitoram-panjakana ny hoe manome fahasalamana ho an'ny olona amin'ny alalan'ny fametrahana ny trano fitsaboana maro samihafa manome fianarana ho an'ny ankizy manome trano ho an'ny rehetrarehetra arak'izay azo atao zany rehetrarehetra zany no tadiavintsika manome fari-piaina manome asany olona mba azahoan'le olona zany na manana trano na miaina amin'ny sakafo mitsabo sy ny sisa tena marina mihitsy ny zany teninao zany fa zany ny mahasoantsika isan'andro isan'andro za zany dia sotenany ankizy manafazy manana ataoko hoe araka Madagasikara zany dia saika mba misy fangatahana mba saika atao satria ny ankizy manao am'izao ka hatramin'izay izy mahita misy olana misedra anazy hoe ara-pianarana zany ara-fampianarana hoe ohatra izy zao mandeha makany amin'ny sekoly ny daholobe dia tsy dia rareny mpampianatra ohatra satria tsy maharakaraka soa sasatra zany dia hoe nalalana nanatr' zany efa manahirana azy totohatra sasatra zany so iana aloha fa misy ny karazana centre ho an'ny ankizy
sembana andisan'izany santaka sembana tso zay hoe misy anao moa zany dia na izany azy a na efa misy reny centre reny dia mbola misy any ny olana faharoa hoe tsy fampiam-pitaovana hoe hoentina mianatra ianaranay dia saika mba misy fangatahana kely mba ataonay moa zany fa hoe zany soloteny temba ataoko dia hoe le fangatahana zany hoe misy karakarany zay le izy zany dia tsy dia zay zany anisan'le azo atao hoe fianarana tsy nahazo tamin'le kit scolaire dia hoe mba mangataka amin'izay dia mba mangataka koa fitaovana mety amin'ny fahasembanana ohatra hoe chiffre et lettre magnétique avec tableau magnétique ohatra dia outil informatique miaraka amin'ny ordinateur et tablette ohatra dia tena misaotra anao aloha amin'izany ataoko hoe afatra izay hoentinao amin'ny anaranareo ankizy rehetra izay mety manana fahasembanana. Ny amin'ny tiako lazaina anareo ankizy dia izao ny zavatra rehetrarehetra atao eto Madagasikara maika daholo, be dia be mihitsy ny zavatra tokony efa natao efa ela be dia mety nisy ny tsy vita tsika tsy amin'ny mety iny an'izany fa amin'izao fotoana izao zany tsika mahita hoe be dia be ny zavatra tokony atao. Araka ny teneninao teo zany zao hoe ny ankizy manana fahasembanana dia tena tokony sekoly manokana ireny ny lalana le andehanany ireny dia tokony lalana manokana fa tsy totohatra, tsy tokony hiakatra any amin'ny mbonindriana intsony ireny ankizy ireny fa tokony ety ambanindriana sahaza azy ny fomba sy ny fitaovana entina ampianarana. Zay mivady dia tena mijery mihitsy akaiky an'ireny mahazo ny ankizy ireny ary dia tena tonga dia hitondra valiny amin'izay amin'ny herinandro amin'ilay hoe any amin'ireo sekoly izay misy fahasembanana ireny zany dia kit scolaire moa ilay nyteneninao teo dia tena andray ny fepetra mihitsy hoe mba tonga dia mena an'izany ianareo. Hojerena efa nijerena ilay izy fa tsy hoe zao akory vao nijery hojerena hoe inona ny tokony azo anampiana manokana. Tsy ho vitantsika daholo ndray andro zany, tsy ho vitantsika ndray andro koa Madagasikara rehetrarehetra fa ny zava-dehibe dia zao ny anombohantsika an'izay zavatra izay fa dia tena voaray izay satria tokony hitovy ange ny zo tokony hitovy ny zo na ny ankizy tsy manana fahasembanana na ny ankizy manana fahasembanana satria eo ilay hoe zo hianatra, zo azo fahalalana tokony hitovy, zo eo amin'ilay fitsaboana tokony hitovy dia tena rariny loatra raha ohatra ka zany izy ka dia voaray izay fa dia ezaka anao arak'izay azo atao ny fitondram-panjakana sy ny filoham-pirenena mivady anao arak'izay azo atao manokana amin'izay zavatra izay. Ny président hoe mety mbola manana hoe hetsika atao satria tamin'ilay farany teo n'ilay fizarana kit scolaire misy ireo ankizy mahantra nefa mety tsy tafiditra atao nefa dia zareo mba tia azo dia mety mbola manana ikasa amerina ohatr'ireny hoe président satria mampalahelo ireo ankizy tsy manana nefa mba tia azo ohatr'ireny. Iny dia ezaka toezan'ny président iny misy ny ezaka izay ataon'ny président manokana président koa mba manentana ny olona manentana ny sehatra tsy miakana, manentana ny olon-tsotra, manentana malala-tanana amin'ny président république hoe ndao hiaraka aminy anao zavatra. Ny olon-tsotra koa afaka manao izy raha ohatra ka tena tiany zany fa mbola toizana iny ezaka iny fa ny tiako tenenina dia zao tamin'ny herintaona zao ny fitondram-panjakana dia nizara kit scolaire 4 tapitrisa 4 millions ho an'ny ankizy manerina Madagasikara fa le ankizy zany le aty amin'ny primaire EPP no nizarana an'ilay izy. Le teo iny zao nampiavaka kely azy dia zao ny taty amin'ny primaire dia le ankizy hiakatiky ny fanaovana fanadinana CEPE zany hoe ty amin'ilay hoe CM1 na CM2 zany no nomena dia mihoatra an'izay ny ankizy koa zay aty amin'ny CEG
mbola le teto Antananarivo renivohitra sy manodidina aloha nomena an'ilay izy zany hoe toizantsika foana zany le ezaka e toizantsika foana araka le teniko teo tsy vita andray andro ilay izy a fa ny asan'ny président mitohy isan'andro ary ny zavatra tombo président ka hitan'ny président fa hoe mety a sy tsara mahasoa ny ankizy a mahasoa ny firenena toizany foana isan'andro mandavataona ary mitohy foana le izy ie miresaka amin'ny zazasahirana ihantsika dia ny anandray hoe any amin'ny mety hoe mianatra ilay ankizy any amin'ny EPP sy any amin'ny CEG mianatra izy koa mahay fa izy te handrato fahalalana any amin'ny firenena hafa satria mety hoe mahita zavatra vaovao hafany izy ohatr'izany dia mety hoe hoentina aty amintsika nefa izy mety tsy manana ny vola andehanany any dia misy veva olana ahafahana manatanteraka an'izany misy a mety mbola tsy ho an'le rehetra l izy amin'izao fotoana izao a fa izay zany le rafitra apetrakitsika hoe mba sady angarahara no tena ho marina le fitantanana amin'izay a misy zany le antsoina hoe boursa misy boursa meny le firenena avy any velany io a misy boursa koa zay azon'ny fanjakana malagasy a omeny eo zany no mipetraka le teneninao zay hoe oka mba le mahay zay aloha voalohany a oka le mba mahay no alefa ary oka mba amin'ilay avy amin'le fianakaviana na ny ankizy sahirana no alefa amin'ireny mba hitovy ny anjara masoandro ny rehetrarehetra amin'izay fotoana izay zay ny tena tanjo za aloha dia efa ao anatin'izay fomba fijery zay ny filohan'ny repoblika nge dia nandalo tamin'ireo ambaratonga ampianarana maro samihafa ireo e natongavana tamin'izany tsy nanana ny ray aman-dreniko hoe nitohana hoe nandefasana tany an-dafy a fa dia nandalo tamin'izany a ny filohan'ny repoblika rariny loatra izy raha mitodika amin'ny ankizy a ary ny ankizy mahay a ny ankizy mendrika sy tokony mena an'izay a no mena azy a nefa indrindrindra koa le ankizy sahirana ny tena mahafinaritra azy ao dia zao mahatsiaro ny ankizy sahirana ianareo rehetra ireo zao raha ny resakareo teo mahatsiaro ny ankizy sahirana mila mitodika amin'ireny tsika satria be dia be izy ireny be dia be ary ny tsy hitantsika akory izy ireny satria tsy ao misehatry ny fianarana mbola nangona isika tamin'ny krizy zay nisy teto amin'ny firenena zao a taona maromaro laso zay dia misy tany amin'ny ray tapitrisa tany 1 million ny ankizy tsy tafiditra sekoly efa naverintsika any amin'ny sekoly ireny amin'izao fotoana izao ka dia mbola betsaka ny ezaka raka izy za range mba te hanontany anareo nareo zao metraka fantanina amin'ny filoham-pirenena foana fa za zao mba te hanontany anareo hoe raha nareo moa zany zao no président ny repoblika dia inona ny nataonareo a mba hanatsarana an'ireo le tontolo iainan'ny ankizy za tsy mbola miresaka hoe ankizy sahirana tsy sahirana fa ankizy tsotro zao fotsiny inona ny nataonareo ianao zao dia efa fantatra hoe andao zany anao parke anao parka dia gratuit a tsy andavam-bola dia misy ilalovana mahafinaritra be sy ohatran'izany zany zao fanatitra fa inona mba misy osikevitra reo e raha za manokana zao a ohatra tsisy hoe ankizy sahirana sy ankizy tsy sahirana fa fotsiny hoe mandeha eny izy a dia ohatra hoe mety hoe maloto manodinana azy mety hoe marary izy dia mety ohatra sosikevitra afaka manao hôpitaly anankiray ho an'ireny ankizy ireny ho anay ankizy mihitsiny satria izay a mbola kely mbola farofy dia afaka ohatra manao an'ireny hôpitaly ireny a natokana ho an'ny ankizy mihitsiny dia afaka mikarakara tsara anazy a dia masitrana tsara anazy satria rehefa tsy hoe hotsony ary izy dia iza no avintsika rapitso saotra tao voaray izay efa manao tsika fa za tsy hanao hoe amalasotrika voaray satria sosikevitra tsara zay a anatsarana zay efa misy sy manana sosikevitra hafa ve aloha misy ny ankizy a tsy misakafo dia ny anahy zany mba tiako hoe hanampy amin'ny zareo mba ame sakafo amin'ny zareo tsy sakafo ratsy nefa ny akory a fa sakafo zay mahavoky amin'ny zareo tsy taitaikanina fa ohatra hoe vary menaka laoka ohatrohatr'izany tena misaotranao mihitsy miteny an'izany a fa za zao te hiteny aminareo a fa ankizy amanetsiny centaine de milliers maromaro isan'andro no omentsika sakafo ny atoandro
any am-pianarana anerina Madagasikara. Marina fa mety ho samihafa ilay izy a. Reny aloha zany a efa sakafo efa misy sokajiny le sakafo a, mety misy kobany any amin'ny sasany a, fa koba tsy hoe tsisy inona fa efa koba efa mifangaro, misy vitamine na misy tahaka an'izany le izy a, dia efa atao zay. Fa marina mihitsy fa mbola betsaka ny mbola tokony omena an'izay. Fa na izany na tsy izany ary fa tena be dia be ny ezaka zay ataontsika amin'izay zavatra izay, fa dia mahafinaritra ny eritreretantsika an'izy ireny. Mahafinaritra izay e. Betsaka ny sosokevitra raha fotoanantsika fito mianaka angambany dia tsy ho ampy ifampilazantsika hoe inona ny tokony atao président. Za koa teteny aminareo ankizy hoe zao ny tokony ataonareo, satria ny ankizy koa zany mila mandray andraikitra eo amin'izay misy azy. Za moa ny tenengy foana hoe adidinay ray aman-dreny, adidinay mpitondra fanjakana manome anareo ny zo zay tokony ho anareo. Zany nge voasoratra ao anatin'ny zon'ny ankizy nge zany, zo maromaro efa voalazantsika teo, ohatra n'ilay hoe ny fahasalamana, ny fianarana, ny zo ilalao, ny zo aneo hevitra amaky izy anareo. Ny anankiray zay ngezabe zay mino aho fa tsy tafiditra anatin'izany nareo. Misy ankizy ange ka tsy manana akory ny hoe ka kara-pahaterahana tsy hita lisitra ozytsika hoe aiza ny misy andry zareo ireo dia reny rehetrarehetra reny zany efa manao an'irentsika amin'izao fotoan'izao. Efa ezaka be zany natao ka ozy hoe misy andraikitra zany zay any amin'le fiarahamonina ihany koa, satria le ray aman-dreny mihitsy tsy manao an'izay adidy tokony ho atao zay. Na dia misy ara zany ny sapatra raha-mpanjakana manao an'izay, le ray aman-dreny mihitsy no tsy manao an'izay. Fa zay tiako ampitaina amintsika zany dia hoe ny ankizy manana andraikitra. Tsy azonareo eritreretana akory fa rehefa nareo zao no any an-tranonareo any no miteny hoe tokony hanadio kosa tsika e, tokony mba ho madio kosa tsika e, tokony hanasa tanana alohan'ny sakafo e, tokony hanao an'izao. Misy fiantraikany foana zany na any amin'ny ray aman-dreny na any amin'ny manodidina, zany hoe nareo ankizy afaka mifanentana ihany koa eo amin'ny sehatra zay misy anareo. Teo zao nareo dia niteny tamiko hoe mahafinaritra ty président, dia zay hoe io ngeka karakaraina isan'andro e, karakaraina ny zaridaina, tondrahana ny zaridaina, amboarina ny voninkazo ohatran'izany. Ka ohatran'izay koa le izy mila tia fahadiovana, tia filaminana, fa ny tena indrindraindrindra ny andraikitra reo aloha dia no tia fianarana, satria any ny tena fanovozana fahendrena amin'ny fiainana rehetrarehetra. Ka dia mirary ny soa sy ny tsara ho anareo ny filoham-pirenena, ny aomboay azy anareo eo amin'ny fianarana zay ataonareo aloha, dia ny tombonareo fahendrena isan'andro ary dia mitodika manokana amin'ny namako ato, zanako ato, milaza hoe dia hijery manokana an'izany ny filoham-pirenena, satria heverina fa adidy tokony atao ny mijery ny ankizy sembana rehetrarehetra, indrindra ireo sekoly zay efa misy azy. Ka dia mirary ny sosony tsara ho anareo ny filoham-pirenena dia samy tain'Andriamanitra dia mampamangy any amin'ny ray aman-dreninareo any eny ary sotra to ten'Andriamanitra ataoko